Nofarana io maraina io izany ny fanadinana bakalorea ho an'ny ankamaroan'ny kandida. Hita ho afaka ny fitaintainana ho an'ireo mpiadina raha tazana nivoaka ny efitrano izy ireo. Ny zava-dehibe izany amin'izao fotoana izao dia ny fiandrasana indray ny valin'izay fanadinana izay. Omena lanja mandra-pahatongan'izay valim-panadinana izay ny fialamboly, ny fialantsasatra ihany koa. Nifaran'io tolakandro io ny fanadinam-panjakana bakalorea, ka ny taranja Sciences de la vie et de la terre na SVT no namarana ny fanadinana. Afa-betsatra no sady afaka fahasahiranana ireo kandida mpiadina. Saika nilaza ny hanome vahana ny fialamboly avokoa izy ireo, isan'izany ireto kandida tafaresaka taminay rehefa nivoaka ny efitrano fanadinana. Sarotsarotra ihany fa eny e. Manaona tokony aina raha izany? Misy mily ihany fa le 18 any tady tsy hampisy tokony. Mety rahampitso. Des vacances? Ah, andeha andeha ihany hidefoule kely e. Defoule kely. Ary ny an-dry? Manaona tokony aina? Misy tokony aina. Misy tokony aina. Inona no tena taolana? Taolana physique no tena taolana be. Vita ry izao dia andeha inona ny programme? Mandeha vacances. Dingana hafa kosa no tsy maintsy atrehan'ireo mpianatra vao mivaly ny fanadinana satria tsy maintsy hiomana indray ny hiatrika ny fianarana ambony izy ireo. Efa vonona amin'izany i Rose. Eritreretina daholo ny zavatra rehetra rehetra. Noho ny fampiasana ny teknolojia avo lenta dia nilaza ny sampan-draharaha misahana ny fanadinana fa tokony ho vita malaky ny fitsarana ireo kopia sy ny famindrana ny naoty ka hivoaka amin'ny voalohandohan'ny volana septambra farafahatarany ny valim-panadinana bakalorea.